Mpanao politika moa dia samy manana ny andrasany amin'ny ffkm izay tarihan'ny fiangonana katolika manomboka tamin'ity androany ity. Ho an'Andriamatoa Haja Ramaherijaona parlemanta cst no sady mpikambana amin'ny antoko tgv ihany koa dia ny tsy fitanilana amin'ny atsy na amin'ny aroa no andrasany amin'ny ffkm. Raha eo anivon'ny ffkm, zavatra tena andrasana dia ny hisian'ny neutralité totale izany. Ny hisian'ny neutralité totale mba haharay aman-dreny azy kokoa. Na katolika io na fjkm na loterana, raha misy izay fijoroana amin'ny maha ray aman-dreny izay dia mandeha ho azy ilay fanelanelanana sy ny asa tokony atao. Fa iarahantsika mahita ny zava-nisy fa nisy fitongilanana. Nisy parti pris izany tamin'ny fitantanana tao alohaloha tao, izay no anisan'ny tsy nahombiazana, nisy juge et partie izany ny mpitantana. Ka ho anah manokana amin'ny maha katolika ny tenako dia mino aho fa hitondra ainga ngeza be amin'ny fijoroana ho ray aman-dreny izay aza izany fandraisan'ny avy eo anivon'ny ekar ny fitantanana ny ffkm izay. Ho anay tsy misakana ary manaiky an'izay ahitana vahaolana retraretra miainga etsy na miainga eroa. Ary izay indrindra no tiako hiverenana amin'ilay teniko teo hoe ilay ffkm rehefa mipetraka amin'ny maha ray aman-dreny ka mitady ny vahaolana dia tsara izay. Fa ny zavatra fotsiny efa iarahantsika mahalala dia efa io ilay tondrozotra izay efa io no mibahana sy ezahana hamahana ny olana dia tokony tsy hanelingelina an'io aloha tsika fa atao izay hampandeha an'io hahatontosa an'io antsakany sy andavany hahatontosa azy amin'ny ankapobeny Fa tsy azo adino fa tsy azo odian-tsy hita ihany koa ilay filaminana ho aterak'izay. Satria raha ohatra hoe famahan'olana nefa hitarika korontana dia tsy mety. Ka rehefa misy mitaky ny andininy ary dia tokony ampiharina hatrary amin'ny andininy ary fa tsy hoe izay mampetipety ny tsirairay no atao. Ka izay vahaolana hoentin'ny ffkm eo, arahaba soa arahaba tsara raha izay no anjara biriky hoentin-dry zareo fa tokony tohizana foana ny dingana efa natao sy ny dingana mbola ho atao. ao anatin'izay tondrozotra izay efa napetraka ho lalam ao anatin'ny solona lalàmpanorenana mihitsy eto amintsika.